Josoa toko faha-24. Ny teny farany nataon'i Josoa tamin'ny olona sy ny nanaovan'ny olona fanekena mafy fa tsy hiala amin'Andriamanitra. Ary Josoa nanangona ny firenen'Israely rehetra tany Sekema ka niantso ny loholon'i Israely sy ny lehibeny sy ny mpitsara azy ary ny mpifehy azy, ka dia niara-niseho teo anatrehan'Andriamanitra izy ireo. Ary hoy Josoa tamin'ny vahoaka rehetra, Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitry ny Israely, Tany an-dafin'ny ony no nonenan'ny razanareo tany aloha. Dia Tera, rain'i Abrahama sy Nahora, ary nanompo andriamani-kafa izy. Dia naka an'i Abrahama razanareo avy tany an-dafin'ny ony aho, ka nitondra azy nitety ny tany Kanana rehetra, dia nahamaro ny taranany ka nanome an'i Isaka ho zanany. Ary Isaka koa dia nomeko an'i Jakoba sy Esao ho zanany. Ary nomeko ho lovan'i Esao ny tendrombohitra Seira, fa Jakoba sy ny taranany kosa nankany Egypta. Dia naniraka an'i Mosesy sy Arona aho ka namely an'i Egypta araka izay nataoko teo aminy, ary rehefa afaka izany, dia nitondra anareo nivoaka aho. Ary nony nitondra ny razanareo nivoaka avy tany Egypta aho, dia tonga teo amin'ny ranomasina ianareo, ary nanenjika ny razanareo hatreo amin'ny Ranomasina Mena ny Egyptiana, nitaingina kalesy sy soavaly. Dia nitaraina tamin'i Jehovah izy, ka nasiany maizina teo anelanelanareo sy ny Egyptiana, sady nakatony taminy ny ranomasina, ka nasarony azy. Ary ny masonareo nahita izay nataoko tany Egypta, ary nitoetra ela tany an'efitra ianareo. Ary nentiko ho any amin'ny tanin'ny Amorita, izay nonina tany an-dafin'i Jordana ianareo. Dia niady taminareo ireo, ary nanolotra azy teo an-tananareo Aho, mba handovanareo ny taniny, ary nandringana azy teo anoloanareo Aho. Dia nitsangana Balaka zanak'i Zipora, mpanjaka Moaba, ka niady tamin'ny Israely. Dia naniraka ka nampaka an'i Balama zanak'i Beora izy hanozona anareo. Fa tsy nety nihaino an'i Balama aho, koa nitaha anareo tokoa izy, ka dia namonjy anareo tamin'ny tanany aho. Ary nita an'i Jordana ianareo, ka nankany Jeriko, Dia niady taminareo ny mponina tao Jeriko mbamin'ny Amorita sy ny Perizita sy ny Kananita sy ny Hetita sy ny Girgasita sy ny Hivita ary ny Jebosita, ka natolotro teo an-tananareo ireny. Dia nampandehaniko teo anoloanareo ny fanenitra izay nandroaka azy teo anoloanareo, dia ny mpanjaka roa tamin'ny Amorita, fa tsy tamin'ny sabatrao na tamin'ny tsipìkanao. Ary nomeko tany izay tsy nasainareo ianareo, sy tanàna izay tsy naorinareo ianareo, ka dia nonina tao ianareo ary nihinana avy amin'ny tanim-boaloboka sy ny tanin'oliva izay tsy nataonareo ianareo. Koa ankehitriny, matahora an'i Jehovah, ka manompoa azy amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana, ary ario ny andriamanitra izay notompoin'ny razanareo tany an-dafin'ny ony sy tany Egypta, ka manompoa an'i Jehovah. Nefa raha tsy sitrakareo ny hanompo an'i Jehovah, dia fidionareo anio ary izay hontompoinareo, na ny andriamanitra izay notompoin'ny razanareo tany an-dafin'ny ony, na ny andriamanitry ny Amorita izay mponina teto amin'ny tany onenanareo. Fa raha izaho sy ny ankohonako kosa, dia hanompo an'i Jehovah izahay. Dia namaly ny vahoaka ka nanao hoe, Sanatria raha hafoy an'i Jehovah izahay, ka hanompo izay andriamani-kafa! Fa Jehovah Andriamanitsika, Izy no nitondra antsika sy ny razantsika nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, tany amin'ny trano nahandevozana. Ary Izy no nanao ireny famantarana lehibe ireny teo imasontsika, ka niaro antsika teny amin'ny lalana rehetra nalehantsika sy teny amin'ny firenena rehetra izay notetezintsika. Ary Jehovah nandroaka ny firenena rehetra teo anoloantsika, dia ny Amorita izay nonina teto amin'ny tany, koa izahay koa dia mba hanompo an'i Jehovah, fa Izy no Andriamanitsika. Ary hoy Josoa tamin'ny vahoaka. Tsy mahay manompo an'i Jehovah ianareo, fa Andriamanitra masina izy, Andriamanitra saro-piaro izy, ka tsy hamela ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo. Raha mahafoy an'i Jehovah ianareo, ka manompo andriamani-kafa, dia hiverina izy ka hampahory anareo sy hahafongana anareo rehefa nasiany soa. Dia hoy ny vahoaka tamin'i Josoa, Tsia, fa Jehovah ihany no tompoinay. Dia hoy Josoa tamin'ny vahoaka, Vavolombelona ho an'ny tenanareo ianareo, fa efa nifidy an'i Jehovah ho tompoinareo. Ary hoy ny olona, Eny, vavolombelona izahay. Arionareo ankehitriny àry ny andriamani-kafa izay eo aminareo, ka ampanatony an'i Jehovah Andriamanitry ny Israely ny fonareo. Dia hoy ny vahoaka tamin'i Josoa, Jehovah Andriamanitray no tompoinay, ary ny feony no hohenoinay. Ary dia nanao fanekena tamin'ny vahoaka Josoa tamin'izany andro izany, ka nanome azy lalàna sy didy tany Sekema. Dia nosoratan'i Josoa tao amin'ny bokin'ny lalàn'Andriamanitra ireo teny ireo, ary naka vato lehibe izy ka nanangana azy teo ambanin'ny hazo terembinta izay teo anilan'ny fitoera-masin'i Jehovah. Dia hoy Josoa tamin'ny vahoaka rehetra, Indro io vato io, ho vavolombelona amintsika, fa efa nare ny teny rehetra nolazain'i Jehovah tamintsika io, dia ho vavolombelona aminareo io, fandrao handainga amin'Andriamanitrareo ianareo. Dia nampodian'i Josoa ny vahoaka samy ho any amin'ny lovany avy. Ny nahafatesan'i Josoa sy Eleazara sy ny nandevenana ny taolan'i Josefa. Ary rehefa afaka izany zavatra izany, dia maty Josoa, zanak'i Nona, mpanompon'i Jehovah, rehefa 110 taona ny androny. Dia nalevina tao amin'ny faritanin'ny lovany izy, dia tao Timnata-sera any amin'ny tany havoan'i Efraima, avaratry ny tendrombohitr'i Gaza. Ary nanompo an'i Jehovah ny Israely tamin'ny andro rehetra niainan'i Josoa sy tamin'ny andro rehetra niainan'ny loholona izay velona taorian'i Josoa ka nahalala ny asa rehetra izay nataon'i Jehovah ho an'ny Israely. Ary ny taolan'i Josefa, izay efa nentin'ny zanak'Israely avy tany Egypta, dia naleviny tao Sekema, tao amin'ny tany izay novidin'i Jakoba ho volafotsy zato tamin'ny zanak'i Hamora, rain'i Sekema, dia tonga lovan'ny taranak'i Josefa izany. Dia maty koa Eleazara, zanak'i Arona, ka naleviny teo amin'ny havoan'i Finehasa zanany, izay nomena azy tany amin'ny tany havoan'i Efraima.